Fiainana. Tantara mitohy nosoratan'i Nantenaina. Holalaovin'i. Sylvia Randrianatoandro. Gaston. Ny Ony. Alain. Mpandray feo, Antonio Rasamoelison. Mpanatontosa, Gaston Randriamanala. Malala! Lova! Lova! Inona indray ary izao mampipetipety anao izao e? Dia tsy mba azo ilaozana mihitsy ve akia? Efa hita fa tsy azo ilaozana f'inona indray ary? Fa tena tia ahy mihitsy izany ranty ity e! Kanefa hainao ihany ny momba ahy. Hum. Raha tsy tia anao aho ve ry Lova dia ho maimay toy ny boka anambady izany mihitsy a! Izay mihitsy anie no nolazain'i mamanà tamin'izaho makisotra taminao ireny e! Fa fanontaniana inona indray aloha izany ity ataonao amiko ity e? Eny e, tsapako izany, fa saingy ireto fianakavianao no toa mampanahy ako. Fa angaha moa ny fianakaviako no hanambady anao ka? Asa! Ny sasany izany dia tsy matahotra mihitsy ny manasoketa ahy eny imason'olona. Kanefa ange dia efa mpivady isika e! Ka mila hatohana ilay izy indraindray ko. Aza manome tsiny azy ireny kosa ianao e! Misy amin'izy ireny mihitsy anie no nahita anao niriaria teny an-tanin'ny fahininao e! Ka mila hatohina indraindray ko. Eny nefa izany hoe efa fahiniko. Eny e! Fa ny fiainantsika ry lova no banjinina amin'izay a! Ok izay izany fa zavatra efa lasa izany. Hanarina anao aho ary hanala an'ireo henatra rehetra nobabenao tamin'ny fahininao. Eny e, fantatro tsara izany. Fa amin'ny fomba ahoana kay no hamerenanao vetivety ny fitokisan'ny fiaraha-monina sy ny fianakavianao amiko e? Tsotra izany e, ny fitiavako anao. Ary indrindra ny fiezahanao hiova sy hiarina amin'izay. Dia ho hitantsika eo anie izany e! Tsy ho afaka amin'ny sasany mihitsy ny lasako. Satria? Tsy vitsy ny haneso ahy isaky ny hihaona amiko hoe, ty le kiala vavy ratsy fitondran-tena, le taroa, le tary ananona an! Ee, lova a! Taloha re izany e! Ka tia ahy ianao sa tsy tia ahy e? Avelao any izany e! Izaho tokoa no adala. Fa izao, ahoana ny amin'ny fiainantsika? Za aloha dia efa milaza aminao fa tsy hiara-hitoetra amin'ireo ray aman-dreninao mihitsy a! Zany Na e? tsy mbola manana aza isika. Eny e, aza manana ahy any amin'izany ianao e! Efa misy trano kelikely vonona handray antsika any. Kely kanefa raha fenointsika fitiavana dia ho amiko ny hafanana ny hafaliana. Eny ary e! Tsy maninona. Fa rehefa kelikely kosa mba mitady lehibebe a! Eny re Tsy a! zakako le latsain'ny namako hoe zao ve sisa ny niafarany he! Ianao ary raha mbola mijery ny hafa fa tsy ny fiainantsika dia mbola hibahana ao amin'ny fiainana foana ny hevi-dratsy. Mitady hahakivy ahy indray ianao ity ka! Ao ary e! Ka mandreraka ange akia ny vavan'ny olona Ee, e! ok izay e! Ity herinandro ity fotsiny isika no mijanona aty amin'ny rahavavinao mandamindamina fa rehefa mitomboka ny herinandro vaovao dia mifindra isika. Zay e! Zay izany. An, fa ahoana indray aloha ny amin'ny asanao ary e? Hay tokoa moa. Tsy efa tokony mba hiteny amin'ireny fianakavianao ireny ve ianao mba hitady asa tsaratsara e? Eh, Lova, ity no asa nomen'Andriamanitra ahy e. Tsy ratsy io amiko fa ny fahaizako manaja mitia azy ihany. Marina fa chauffeur kanefa tsy ambany izany a! Ary mbola vonona ny hiotra mafy mihitsy hahasambatra anareo sy izay ho taranantsika re e! Aa ka ny dadatoanareo sy ny havanareo jereo fa mahitahita daholo eny an-drenivohitra. Lova, aza manao an'izany moa e! Hitanao tsara fa mahavelona anie ny karamako e! Ary na mbola zaza firy aza omen'Andriamanitra antsika dia veloko izany! Aoka moa e! Aza velona amiko intsony izany fa manjary mandratra ahy e! Ao ary fa tsy hanao intsony ahy. Ody ry Ranto mivady a! Mandrososo ary a! Hay! Azafady akia fa mbola mikorotana ny trano. Ohatray tokoa akia ry Lova. Ie, manahoana akia? Fa dia efa mifiry akia izao dia mbola eto am-pandriana foana ramatoa sa or efa azoko e! Mandondoa, reradreraka an! Hainao ihany Rasoary a! Fa mba afaka alamindamina ao kely ve aloha ireto vilia ireto e! Tena reraka be mihitsy aho. Na izany aza akia ry Lova aza dia manangorera tena ohatran'io a! Tsy aretina anie io fa fahasoavana e! Raha hakamoana no itondrana an'io a! Hum! Dia ho lasa zaza kamo sy gorerarera no mivoaka eo. Ka tena mila tsy ho zaka izy ity ko. Fa ho aiza maraina aloha ianao ity e? Aa, haka lamba ho sasana aho e! Bebe ihany ny lamba sasako ao ka tsy maintsy ny anareo no ataoko voalohany. Ka tsy mbola voaangoko ange e! Ary angaha Ranto efa lasa? Ee, nanao dona niverina izy e! Tonga alina dia lasa teo ihany. Mitady vola koa anie akia iny vadin-dry iny ka! Izy aloha dia izay e! Avia nge asehoko an-dry e! Vao nividianany armoire sy machine fanjairana Oay! Tena sambatra ianao ranona ka! Marina e! Dia mahaiza aloha miary sy mifanampy e! Sady afa-doza tamin'ny vavan'ny fiarahamonina no nahazo vady tia sy hendry. Marina aloha ny an-dry e! Fa mba hividiano laoka kely aloha akia izay vao mandeha ndry an! Hay! Eto ity ary e! Dia inona no atao? An? Ary mitsangàna moa teo fa dia mba amboary re ity volo ry lova fa humm! Na ny akanjo fa dia manoatra noho ireny olona hoe votom-pahoriana ireny ity ndry. Humm! Ndry koa kiso. Eto aty io poketrako io aloha e. An! Aiza? Tsika. Ty. Ataovy saucisse iray kilao dia ampio jus akia fa tena mangidy ny vavako a! Asio lasary sy voankazo koa a! Oadray! Ô ry Lova! Ray kilao? Fa angaha hisy vahiny ho avy nareo rehefa avy eo? Ah, mbola tsy haiko aloha fa fombanay akia ny manao laoka misimisy fa indraindray ange mitondra namana tampoka Ranto e! Na zany aza akia! Dia tsy hisy ambiny anie izany ity vola ity raha izany e! Eeh, efa ohatr'izao isan'andro re ny laninay ato e! Hum, ka tsy mbola zaza ray akory ko! Aa, mba mahaiza ihany re ry kala mitantana ka! Aza dia mirobaroba loatra! Enao indray ity no toa tora-kovitra o! Hum, ny mpitady azy aza tsy taitra! O ry Lova a! Tsena main-tany anie izao e! Mba tsinjovy ihany ny fahavaratra! Hitanao ihany ny eto amintsika, raha vao mirotsaka ny orana dia mitango lalitra ny retanàna. Sady raha ny fahitako an-dry ity an! Hum! Dia ho teraka fahavaratra mihitsy. Rehefa mbola misy ny atao ry kala dia mihinana aloha a! Sady hanina hohanina koa ange ny andaniam-bola fa tsy lamaody toy ny taloha intsony e! Ary hono hoa e! Marina ve aloha fa mbola mampiditra an'ireny naman-dratsin-dry ireny ato ihany ndry ity e? Hum? Ry Vety sy ry Lila ve? Tsy hoe za aloha midikiditra amin'ny fiainanareo an, fa mba mampitandrina an-dry ihany aho. Tsy faly amin'izao toeran-dry izao anie akia ny olona e! Hum! Fantatro tsara mihitsy fa anaovan-dry tsakitsaky ho azy ireo mihitsy no ividianan-dry an'io saosisy be iray kilao io. Mandehana re ramatoa tia miasa a! Iny ny karaman-dry miantsena aloha dia rehefa avy eo alaina ny savony sy ny karama sasa lamba. Ny atao atao fa aza be resaka. Humm marina ny an-dry e! Kanefa mahalahelo ihany an'i Ranto kely ny tenako, aza dia vitahana akia ny zanak'olona. Inona ary ty be sermona be ty e! Ndry anie ry Lova tena niangaran'ny vitany e! Mba mahaiza amin'izay miaina. Tsy hitako mihitsy izay mahasarotiny an-dry alohan'ny tompony. Ny rafozako sy ny zobaviko aza tsy taitra. Aiza akia izy no tsy ho taitra sy tsy halahelo fa efa indry mihitsy ny safidin-janany ka ataony ahoana ary e! An! Be ihany anie ny tatitra azony e! Saingy mangina izy noho ny fanajany ny tokantranonareo. Ndry rahateo sakay kely rano ery amin'izy ireo. Inona? Tavazaniko. Aiza koa akia ny dia hoe sakay kely rano fa mba fomban'ny vehivavy manaizana ny kizitina fa ndry ko! An! Ary mandehana mandehana fa aza manitatra eo fa tsy. Lasa re aloha e! Dia mba miherena teo am-pandriana teo fa mahamenatr'olona ka! Lova! Lova! Dry! Ary toa tsy misy olona ato an-trano kanefa dia mitanatana fotsiny ity ny varavarana. Dry! Ary toa rivo kely irery no matory ato. Fa nankaiza ary e? Sa mety niantsena angamba ka. Ary na dia ny afo mirehitra ary anie dia tsy hisy akory ato an-trano e. Etsy an-daniny izay mikorontana ambony ambany. Ny vilia ary re jereo fa maina toy ny efa nitanin'andro ery. Fa ahoana ary izao ataon'i Lova izao? Tena tsy mbola taitra kosa letsy Rivokely izany ry Rina marina mafy an! Hum! Raha taitra tato dia angamba nikikika tato irery. Sendra ze reny adala tsy. Dry. Aretan'iza io? Hum, tena ny dadan'lahy io. Haingàna vonjeo f'efa tonga ao anie dadanareo reny e! Tata a! Tato ô! Tata feno ato! Oay, fa taiza nareo? Ary aiza neny? Manahoana aloha nareo e? Manahoana ianao ramose Ranto? Miala tsiny fa tsy zakako rivo kely dia tsy maintsy nampatoriako irery tato aloha ko zay sy Rina koa moa vetivety ihany e! Nandeha nanatitra lamban'olona tatsy ambony tatsy fotsiny zahay. Aha, mbola matory mihitsy izy fa nankaiza lova? Mandehana aloha Rina a! Atero ary amin'ilay mpivarotra mangahazo teo ity vola ity! Haingana ialahy! Lasa ary aho izany a! Ie! Aiza hoa Lova e? Lova ve? Hum. Tena tsy fantatro na lasa aiza na lasa aiza fa niala maraina ohatran'ny olona miasa izy ary alina vao miditra ny trano. Oadray! Dia ahoana ireto zanako ireto? Za re ramose no nokaramaina hijerijery sy hikarakara azy ireo a! Fa ahoana ary izany e? Marina ramose fa tena sarotra amiko aloha ny manaiky an'ity ataom-badinao ity fa noho ny alaheloko anao sy ireto zaza ireto dia nanaiky tsy fidiny aho a! Misaotra anao aloha ry sariny amin'izany a! Fa tena tsy azoko mihitsy ka! Efa ela izy izany no manao toy izao? Gaga aho mantsy fa toa tena maina sy tsy misy hafanana ato na dia kely aza, ny rano tsy misy, ny vilia sy ny vilany maina, ny fatana mangatsiaka, ny trano toy ny bombongoly sy feno lao. Tena marina aloha ny anao e! Ary ialako tsiny anefa fa tsy afaka ny hampiasa ny tranonareo aho satria tsy nahazahoako tsodrano izany dia aleoko mitondra azy roalahy kely misakafo any amiko e! Andray marina! Ka tsy tena afa-baraka ve zany za ry Soary? Hitako eo no ohatra mihomehimehy hafahafa izany daholo anie ny mpiray tanàna rehefa hitako vao maraina e! Marina ny anao ramose fa tena afa-baraka nareo a! Niverina amin'ny fomba fanaony anie ny vadinao e! Andray marina! Tsy nampoiziny ho nitapody ianao izao dia mihevitra mihitsy izao izy fa nikaikikaiky ny fety ihany ianao vao mody toy ny mahazatra. Fa raha tsy izany dia tratranao teto toy ny tsy nisy inon'inona izy. Ka simba mantsy ilay fiaranay dia tsy maintsy niverina aho e! Hanatitra vola ho azy ireo ihany izao no niverenako nankaty satria tsy araky ny fifanarahana ny dianay amin'izao fa mety tonga dia hitohy telo volana. Ka sao dia tsy ho ampy ny vatsin'izy ireo? Madamanao izao dia mihevitra fa any Soalala any ianao amin'izao ora izao. Fa dia inona loatra ary ity vitan-dratsiko ry Soary a! Ah! Ary hono hoa? Fa nankaiza koa ilay machine sy armoire tetsy? Indrisy e! Banky tamin'ny loka sy ny findramam-bola tany dia natao antoka tany ilay machine. Andray kosa! Ilay armoire indray tsy fantatro fa ny havany no nibata azy teo an! Hum! Tena tsy ekeko kosa izao ka! Za ve no nisasatra dia atao an'izany ny fananako e! Andraso fa ho any mihitsy aho izao dia izao! Tena ontsa anao aho ramose Ranto marina mafy Tena an! tsy rariny kosa izao ka! Indrindra ireto zaza tsy manan-tsiny ireto. Ka zay indrindra hoa! Raha za no toa anao an! Dia hitadiavana hevitra mihitsy izy roalahy mba hananany fiainana milamina dia avela any iny. Ka amin'ny fomba ahoana e? Fantatro tsara ny fandraran'ireo fianakaviako ahy tamin'ny fanambadiana an'i Lova ary dia tsy nifankahitana ny mianakavy saingy nanantena ny hanarina an'i Lavo aho e! Sady resin'ny fitiavana azy ihany koa ka nanakalo azy tamin'ireo havako. Hay ankehitriny aa! Tsy sahy ka! Menatra aho. Ramose a! Tsy fidiny ho azy ireo anie no tonga ety an-tany e! Safidinareo ka hitadiavo hevitra re sao dia hanenenana e! Eny e! Hitady hevitra aho aloha e! Saingy ny hamerina azy ireo any amin'ny ray aman-dreniko kosa humm! Ok aloha! Fa hono tokoa ary soary e! Mihaino anao aho. Maninona aloha raha mba karakarainao izy roalahy kely mandra-pahitako ny rariny e! Ao re fa efaiko izay karama tokony ho raisinao e! Vonjeo ireo aho soary a! Mba ampio ahy e! Eny e! Marina fa tompom-pianaka isika ry Ranto a! Kanefa raha mba ekenao koa ny fangatahako dia vonona na dia tsy handray karama aza. Hoe? Vitako ny zanakao e! Ka lazao aloha sao dia azo tanterahana ny fangatahanao ary e! An, ohatra hoe raha isika no mivady ka. Maninona? Avereno tsara hoe? Sao dia mba tsy rariny kosa e! Mba zavatra hafa angatahana ry Soary marina dia tena ny handetika ahy kosa no tadiavinao raha izany ko. Asa na fandetehana na ahoana ny fandraisanao an'izany fa ny ahy kosa fitiavana e! Vazivazy ratsy kosa ny anao e! Ka tsy ho loza ny vavan'ny olona dia ahoana koa ozy izy roalahy kely? Ka ataovy izay safidinao e! Raha ny amin'izy roalahy kely indray tsy hitako izay hampanahy anao. Tsy hitanao hoe miraiki-po amiko ery ve izy ireo e? Eny e! Ka heveriko izao fa toy ny renibeny izay lavitra azy ny andraisany anao ko! Ataoko fa mbola eo tokoa ny fitiavany ny reniny. Ahitsio ny teninao na izany aza e! Fa ahoana e? Rivokely aza efa za mihitsy no antsoiny hoe mama! Tsy rarahiny akory anie izay lovanao izany rehefa tonga eo e! Izany e? Vao teraka anie iny dia efa nahiliny tamiko e! Zay fotsiny nanafina taminao. Loza inona re ity ry lanitra o! Mangidy amiko izao ory izao ka! Hum! Ny hanambady zaza bodo toa vita ihany fa ty hoe Rasoary marina tsy efa hitovy taona amin'ny reniko? Inona re no ataoko e? Zay aloha fa ilaozako ianao e! Hay! Efa iny koa eny Rina fa sao mahakamo raha reny ny resatsika ko! Dia eritrereto tsara ihany ary aza maika fa tsy dia maika loatra an! An! Dia ireto ny sakafon'i Rivo kely raha taitra eo izy e! Misaotra e! Dia antsoy ihany aho raha misy ilainao ahy. Eny re e! Soary a! Soary a! Mbola ato ve ranona izany e? Midira e! Efa lasa izy. Fa ahoana izao ry Lofa? Fomba inona ity? Sady tsy vitan'ny manary zanaka hatry ny marain'ny andro ianao fa mody amin'ny hamamoana ihany koa? Mamo ahoana koa e? F'angaha nody sahady ianao? Dry? Ary tsy mampandrindra e an! Sa mitsapitsapy? O ry lova an! Fa inona ity ataonao ity e? Ary nahazo tati-bolana tany an-drafozako tany angaha dia nanao tapody miverina? Andre ry neny e! Isan'andro ve dia ohatran'izao foana e? Inona koa neny r'iny e? Sady aiza koa izay mba sakafo nentin'i neny ho anay ka! Raha tsy misy an'i Soary angambany izay dia mpangataka mihitsy. Efa voky aho. Zao foana mantsy ry dada ny antoan'i Neny io a! Izany ve? Aa! Za anie efa niteny an'i dada foana hoe maninona hoa raha tsy miasa lavitra intsony dada e! Vao lasa dada dia io foana nataon'i Mba Neny. hangina ry Amin'izay a! Amin'izay hozy izy dada a! Ny entana rehetra tapitra amidimidiny sy atakalony daholo. Rina! Dia dia mahamenatr'olona be le izy ry Aza dada a! miana-kendry eo ry anona! Sa fahana soary inona indray koa moa ity ianao ity? Soary indray zao zany niteny an'izany taminy aminareo tany dia Marina ianao ry Lova a! aa. Raha tsy vehivavy ianao angamba dia efa nitefoka teny aminao ny tehamaina. Inona? Saingy tsy mba fomako izany ary dia mampitandrina anao aho, rehefa leo piadanana dia ahorono ny entana fa aza izay no ampitondraina faisana eto a! Eeh, efa tsara mpiantoka kosa angamba ary manana ny vonona zato ianao Andriamatoa a! Tsy izany mihitsy ry Lova a! Sa efa nahazo zaza bodo tany Antsiraka tany? Hitako koa mantsy ny tamana sy tsy mahatsiaro vady aman-janaka intsony a! Izany ve no nifanarahana ry Lova e? Inona Ity nirana lesy tsara ny latro a! teto a! Nisondrotantsika lavitra sy hialantsika amin'ny tsy fahampiana no nahafoizako anareo volana maromaro izay. Iem-bolana be zao. Dia izao ve no avalinao ahy an? Indrisy. Tsy nampoiziko e. Ka za koa lty mba leo amin'ny vavan'ny olona. Fa vavan'ny olona sa ny tokantranonao e? Anarany fotsiny mba manambady fa manao tsidi-pahatra fotsiny mandalo dia lasa. Nareo zanakao reo koa aza ve tsy efa mba nanadino anao fa mba Poika! mody Iza hoe. miteny an'i Neny fa adinonay ny dadanay ka! Hita. Ianao mihitsy ara maditsako. Ivelako koa le kely ty a, manta manta vava. Mitady! Aa. Mandehana aloha jereo ny zandriny lahy dia eto mivoaka any fa avy aloha za sy Neny niresaka e! Iny an! Ty! Iny misy vola dia eto amin'ny soir izy. Zay an! Hividiano zavatra. Misaotra dada a! Hay kosa dia efa soa ary an! Ndana hono letsy Rina a! Ndana mandana any amin'ny mamanareo any. Tena menatr'olona loatra ry Lova ary tena afa-baraka. Inona fa maninona Fa. zay e? Otri, ao e, to, To to ao e, to jereko. inona? Inona maninona anao ny kiboko? Enim-bolana io. Fa ahoana? Izy tsisy olana io e, aza matahotra fa tsy anao io ka. Lova. Tsy anao zany io e. Efa enim-bolana ny nialanao teto aminay a. Ahoana? Mazaka? Ah, tena sangy mihoatra ny loha kosa izao ry Lova. Inona Fa ny tena sangy ahoana loatra e? maninona e? Aiza ireny lokalokantsika teo am-pisoratana ireny? Lokaloka Hoe tsy hisaraka izay n'ino kidona n'ino kiatra. Sao dia mba tsy rariny kosa e? Ah, tsotra rangahy Ranto a. Inona no tsotra e? Tsy anjara le antsika e. Hitanao any koa nge efa misy mampanantena fiadanana e. Fa tsy vitan'izany izy ity Tia izany e. anah zany rangahy zany a. Tena tia anah zany. Ary aza matahotra ianao fa tsy hanala baraka anao aho fa hiala lavitra anao zay. Tary tso-drano fotsiny angatahako aminao dia samy Aa, miala anareo rangahy. nenareo e. Fa dia atao ahoana aloha izany ireto zanatsika ka. Lova. Zanatsika. Hay moa. Mifona aminao aho e. Ataoko ahoana izy roalahy? Mieritrereta moa e. Mbola vonona ny hifampidinika amin'izay tokony ho ataontsika re e. Hitaiza zana-drafy izany ianao? Tsy maninona ange izany e. Fa inona ity ataonao Fa raha tsy Lova? mazaka dia aleo tonga dia manaiky misaraka amiko dia izao, tsofy rano aho hanaraka ny tiako. Eny e, asa anao, asa anao re rahavako a. Maninona Ny ihany e. fisintonako anao tao anaty lavaka no namoizako an'ireo hava-tiako. Nanarian'ny fiaraha-monina sy ny namako ahy. Be Kanefa resaka, be tsy koranta. maninona raha izao ny valim-pitia ataonao ahy e, tsy maninona e. Rehefa misaraka fotsiny dia Eny e, misaraka. ka ho tsofiko rano ianao e. Fa ny tompo aoriana kosa aoka, aoka ihany e. Dia mbola tsy mody rangahy izy roalahy kely fa variana any amin'ny reniny any dia tairo to dia mba omeo anah ny entako a! Entana inona intsony no alainao ato e an? Entana. Tsy efa tapitra namidinao sy notaterinao tsikelikely tato moa izy ireo? Aiza Jereo fa koa. dia fahantrana no atohakao an'ireto tsy manan-tsiny nao. Oay le Soa fa ty. teo kosa aloha soary fa angamba. Tena adinoko fa aloavy tokoa lesy ny karaman-dRasoary fa mbola tsy voalohako a! Fa ny vola nomena anao nataonao Hay aiza? dia ny hofantrano mbola misy efa-bolana a! Inona? Hay dia misimisy trosatrosa koa eny an-tsena rehetrarehetra any anananà e Ozinona a! re ty marina. Tsy ianao ve zao tsy efa mba matevitevina e! Aza matahotra rangahy fa za tsy haka vola Nenay aza tsy laninay. Marikoriko ahy mihitsy ianao ty ka! Lasa! Ahorona haingana ny isanao dia lasa ianao izao dia izao! Vehivavy tsy vanona! Ssy tsy vanona aminareo zany fa vanona amin'ny olona lasa koa Andany e! e! Veloma ary ianao Ranto a! Dada a! Mangina hoa! Oka moa izay Dada a! Mampijaly anao fotsiny iny fa avelao any. Mampijaly antsika mantsy Neny e! Tsy rariny kosa ny rina nataony e! Sady tsy vitan'ny hoe nampahatraina isika telo mianaka fa mbola nampabe ny trosa sy henatra ary fahafaham-baraka tanteraka eto amin'ny fiarahamonina. Menatra, tena menatr'olona e! Oka moa izay ry Dada a! No avy ry dada andaontsika mpanjinintsika a! Tsy rariny kosa lesy a! Zaranao aza ny vola rehetra nentinao tany mba nalefa trosan'i neny rehetra ko! Soa ihany kosa aloha fa mbola afaka nianatra foana aho na dia sahirankirana ihany tamin'ny vava mpanabe a! Raha tsy matory am-pitoerana dia voantso foana Rasoary! Tena menatra lesy ka! Fa i Lova zany dia tena tsy miraharaha anareo roalahy mihitsy! Efa fantatrareo izany izany lehilahy arahany an'izany? Ee, efa fantatray izany ry Dada a! Dia iza l'ty? Ary aa, tsy atakalony an'io lehilahy io mihitsy izay roalahy kely. Mijere ary izany. Izay aza efa saika nitsoaka tany amin'i Dadatoa fa tsy navelan'i Soary fotsiny fa tsy maintsy miandry anao hono izay. Dia, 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 dia i Soary tokoa no ohatran'ny hoe, ohatran'ny hoe neninay ry Dada a! Tena misaotra azy lesy isika fa zao a! Humm. Mino aho fa hanampy an'i Dada ialahy an! Eeh. Ka matokisa fa tsy handeha hiasa intsony aho aloha e! Hijanona hikarakara anareo roalahy. Dia, dia, dia inona ny asa ataon'i Dada eto ka? Mandehana ihany miasa Dada ka! Humm e! Zay anie efa zatra ry Dada e! Tsy aleo ve izay hifanarahana amin'ny soary no atao e? An? Eeh. Fifanarahana ahoana? Ohatra hoe, ohatra hoe an, ny karamany mikarakara anay an, ny toerana tokony hitoeranay an, na zay hanaraka azy any aminy an, na koa hijanona ato dia izy no alaina mankaty ry dada a! Tsy haiko e! Tena tsy haiko izay ifanarahana fotsiny. Hay ve? Ataoko fa dia hoe fanarahana ahoana koa ary lesy ity ho lazain'i lako. Zany ka! Ao fa ho hita eo izany e! Fa raha ny sitrako aloha dia za mihitsy no hijanona tsy hiasa lavitra intsony e! Aa! Tsy mety izany ry Dada a! Andraso fa ho avy eo soary dia ampitaina aminy izany resaka nataontsika sy Dada teo izany a! Ary nahoana ary aloha raha mody any an-tanàna ny ry Dada sy Mama nareo roalahy e? Aa! Hoa, ianao ihany ka! Fa ny tena mety dia tsy mijanona ianao fa manao ny asanao foana ry Dada a! Izany e! Ee. Ary maninona ary raha manaraka an-dreninareo e? An? Resena lahatra ihany izy aloha, zanany ve dia ho afoiny hapetrapetraka amin'izao olon-tsy fantatro izao? Hozy izy Dada ve? Fa maninona? Tsy, tsy hitanao angaha iny zaza any an-kibony iny ka? Tsy ho sahirana amin'iny ve izy ry Dada a? Sady aleonay ihany mijanona amin'ny soary toy izay hanaraka olona tsy mbola hainay toetra izany ka! I Soary koa tena tia anay nge ry Dada e! Tena tia anay tsy misy fihatsaram-belatsihy mihintsiny izy! Tsy nahazo karama aza izy, jereo ny fahafoizan-tena ho anay ko! Tena vaky ny lohako ity. Handefa azy roalahy any amin'ny lova tsy manan-kambo fa dia hitambitamby amin-drafilahy. Hamela ho azy ho an'i Soary indray dia tsy maintsy hilatsaka ao am-bovonan'i Soary koa aho izany. Hamerina azy roalahy any amin-dry dada sy mama izy ary ry reto efa antitra. Sady mba mahamenatra ihany koa e! Inona re no ataoko e? Ho aiza? Ho aiza izay e? Maheno ve dada e? Jereo zao Rivo fa tsy mety mody fa dia tamana any amin'ny soary any foana. Raha ny hevitro aloha no tian'i dada ho fantatra dia aleo mifanaraka amin'ny soary mahintsiny. Eh, raha mba fantatr'ialahy mantsy a! Eny e! Tsy maintsy mandray fanapahan-kevitra haingana dia haingana aho e! Ka zao e, mandehana aloha dada makamaka aina fa za ho any amin'ny soary a! Ay! Eeh, dia ilazako izy ho avy aty dia mifampiresaka nareo amin'izay tokony hatao, sa Eny ary e! ahoana hozy izy dada? Ndana Mety? re, mety izay e! Ndana fa za koa aloha hitsotsotra kely fa tena reraka aho e! Tena resy aho lesy e! Resy ahoana koa ary dada? Tsy zaranao aza ve afaka nigadra? Raha olona ray ry dada an tsy tia a! Mitoto koba atavy a! Hay mba taiza koa lesy nahaizan'lah an'izany teny izany nefa mbola zaza kely ity. Efa haiko izany ko. Eny e, mandehana alaivo kely ry vody aty fa dia tena mahamenatr'olona loatra e! Efa mba eto ihany aho tsinona ko. Aiza ry Soary a! Oadray! Zay zao dia mihevitra hoe efa nentanim-pahasambarana ity ianao ka! Fa angaha tsy mbola lasa e! Andeha ka andeha mihitsy fa mbola misy fihaonana tokony ho ataontsika dia izay no nandehanako aty. Hay! Ka ho eto ary ny teninao e! Fa raha ny amin'ny fanarahana tsy efanao aloha dia aza matahotra fa efa noefain'ny vadinao e! Mbola nihoatra aza ko! Hum! Ka hitako ho navesabesatra mihitsy ange Ranto teo e! Fa zao, ny tiako resahana aminao dia izao, aza ariana ny zanako fa efa zatra anao. Tsy tiako raha reny kely no anankinana azy ireo e! Efa matoky an-dRasoary aho. Sady tsy aleonareo ve mitsipotsipona tsakarano sy sasalamba eny fotsiny sisa miampy an'izay karama omen'i Ranto mitaiza azy roalahy e! Aza misahirana mitady asa zany tsony. Eny e! Izay fantatrao fa hampandry ny eritreritrao atao ry Lova a! Tsy fefenao amin'izay itondrako ny lalako aho e! Kanefa aza manana loatra loatra ny fitiavako ny zanakao an! Aa, tsy hoe manararaotra ary soa ary fa matoky anao loatra aza za koa ange efa nahalala hatrany am-boalohany fa diso lalana aho nanaiky an'i Ranto e! Saingy ohatran'ny tsy haiko mihitsy koa izay nahazo ahy. Hum! Dia misaobady tanora ndry ka manome zara ho an'ny sasany ranona a! Hum! Tandremo sao hanenina. Aa, izany nenina izany aloha tsy hisy e! Fa zay fotsiny e! Zay ihany nalehako aty amin-dry. An! Dia mandehana ary koa. Tandremo fotsiny ka any andro any volana ha! Lehibe koa ny zaza ka avy amin-kerika hilaza fa hoe zanako ireo a! Fa dia hifankahita tsika. Fa ireo kosa aloha tsy verin'izay tsy ho zanako a! Marina izany e! Fa mifamadika ny oha-pitenenana ankehitriny fa ny zanaka tsy mahafoy ray aman-dreny fa ny ray aman-dreny no mahafoy zanaka. Ii, Ka inona ary ny tian-dry e? Fantatrao tsara fa ny lehilahy dia tsy mahazaka zana-drafy izany matetika. Ny vehivavy no manana fo mitepo kokoa amin'izay lafiny izay. Hay moa! Ka hitako tokoa moa ramose Ranto ny tsy nahataty fa niala avy hatrany na dia hita aza ny tsy fahafoizany anao raha vao fantany fa mitondra ny zana-drafy ty kibonao. Hafa marina ny vehivavy a! Aa fa ny an-dry kosa aloha tsy hoe sanatria hoe zana-drafin-dry izy roalahy a! Ok hazava tsara. Sady tsy mety koa e! Mbola firy taona be izao ny elanelan-taonanareo sy Ranto? Ese e! Dia i ndry ity izany ve aloha ry Lova tena manantena ny tsy ho tratry ny aloka mihitsy indray andro any e? Oadray! Fa toa manozona aty ndry? Sa inona no tian-dry ho lazaina? Non! Variana fotsiny aho mandinika ny fahafoizan-dry an'ireto menaky ny ain-dry sy ny vady tia sy nanaja ko. Hum! Efa hoe tsy anjara hoa! Tsy mbola mazava amin-dry ihany ve izany e? Hum! Tsy te hifandritandrita amin-dry lava ary lova. Zay ve aloha ny dinika dia ho faranana ny fihaonana e! Sady tiako hoe toriana ka sao dia hanahirana. Soary a! Soary ô! Ao ve ianao e? Rina ve zao e! Mandrotsoa fa ato koa nge za e! Aa! I Soary no tedaviko ka! Rina! Midira ianao fa inona koa ty mahazo an'lahy e! Aa! Ka za tsy mila olona mpihatsara velatsihy ary Neny a! Fa tsy noho ny fahazarana dia nantsoiko tamin'ny anaranao mihitsy ianao. Ka tsy ho verin'ny tsy ho zanako ange nareo e! Kanefa matokia elah fa hahasoa anareo izao. Nanambady nareo, maimay ery, lokaloka hono tsy hisaraka mandra-pahafaty. Inona koa ary ity mampingongonina an'lah ity? Aa, maika fa soary ny tedaviko e! Maika hamonjy an'i dadako koa fa tsy salama izy. An! Tsy salama? Aa! Lehilahy matanja be iny ka tsy salama ahoana koa ry Rina? Ino hoa? Marary inona? Ka raha marary aza izy, hampiova ny di-dohanao ve ny fahalalana an'izany e? Aa ndray ry Rina! Reninao nge za e! Aza dia mamingafinga ohatr'izany ianao! Hay fantatrao fa reny ianao? Ka ka nahoana no nampitondra faisana ny vady andefimandry sy ny menaky ny aina ka? Mbola ho lehibe elah dia ho tsapan'lah tsara amin'izay fotoana izay fa tsy anjara nenay. Aa dia ahoana izany za sy Rivo kely ka? An! Tsy anjara ihany koa sa anjaran'iza zany zay? Aa aza laozanareo mianaka mifamaly eo fa inona ny lanin-drina ahy e an! Hay ve! Tadiavin'i dada hono ianao sady haka an'i Rivo kely efa tadiaviny ihany koa izy. Hay! Andraso fa ho avy aho e! Mbola matory izy fa rehefa taitra dia ho avy any zahay. Aa lasa ary aa! Rina! Rina! Oadray! Dia lasa tsy hifanao veloma akory ve e! Ô ry Lova! Meteza kosa eo amin'ny toerany e! Maratra loatra izy ka mody velon-dreny. Humm, zay ary aloha ry Soary fa dia veloma a! Raha misy ny vaovao tokony ho fantatro dia mba hafaro fotsiny ny zana-drahavaviko fa tsy maintsy voaraiko izany. Veloma daholo nareo. Ranto a! Fa inona ihany ity mampitanondrika anao lava ity e? Ka ity aretiko tsy ahitam-panafana ka! Tongo-bavata izy ity izao ka sady maharary no mahamenatra marina e! Fa mbola mihinana sy mitafy kosa re fa aza dia mitanondrika be toy io e! Mbola eto aho rahavako hanampy anao hatramin'ny farany a! Soara, tena menatra aho e! Inona no mahamenatra anao e? Za lasa vadinao no mahamenatra anao? Aa, ka tsy izany fa za ty lasa azom-boboka ko! Ianao no malemy saina Ranto a! Jereo fa tsy misy manana eritreritra an'izany akory ny fiarahamonina. Mitsetra anao aza ny maro. Ka izay fitseran'izay mihitsy anie tsy zakako e! Fa nahoana no lasa hiteraka ary ny sasany kosa maneso sy mandatsa? Taiza ny toerako fahiny e? Ka fiainana efa vita re izany e! Ka ny fiainantsika ary banjinina e! Dia mitraka fa ho faty tanora eo anie ty ianao e! Tena menatra ry Soary marina. Hiasa marary tsy mahavita asa firy. Hipetra-potsiny indray dia ianao no mamelona? Fa inona fotsiny no nanekeko renin-janakao ary raha tsy hahazaka an'izay mahazo anao aho e! An! Marina fa manalasala ny olona ny amin'ny fifandraisantsika, kanefa misy fitiavana tsy hay faritana ao. Marina izany ry Soary a! Kanefa mba meteza ihany ianao amin'ny toerako e! Lehilahy tokony hamely tokantrano kanefa dia ho osa. Resy tsy miady. Fantatro izay nataonao Ranto a! Hita ny fiainanao taloha ary tsapa ihany koa fa tsy fidiny anao izao mahazo anao izao. Tsy izay natao hoe malemy ihany kay no mety ho tratran'ny famoizam-po fa ireo izay matanjaka kanefa niniana nosena ihany koa. Tena marina izany e! Iza moa no hanapo fa ianao dia halemy sy hilofika toy izao raha vao nilaozan'ny lova? Aa, ok izay ka! Sady efa hadinoko izany ankehitriny e! Efa eo koa anie ianao e! Ianao no renin-janako hatrizay, ianao no tia ahy, dia aoka ianao amin'izay no banjinina ka! Ka tsy menatra intsony izany ianao ny amin'ny fiainantsika? Efa resy e! Ary tsapako koa fa raha tsy toy ny fitiavanao ahy dia tsy ho niaritra ireny zanako ireny velively ianao e! Ny fitiavana ihany koa tsy voazakan'ny taona e! Ary matokisa ianao an! Fa ho eto anilanao mandrakariva aho. Misaotra ry Soary a! Aza kivy ny hiarina fa hifanohana eny foana tsika e! Eny e! Misaotra e! Tena efa ela no tsy nandinganako taty intsony an! Oay! Niova be mihitsy ny tanàna ato izany. Iza amin'ireto ary moa ilay tranon'i Soary sy ry Dada? Andraso hoe itsy e! Hum! Manao ahoana ary ry zareo ato? Ody ry Soary a! Ody e! Iza koa ary izany? Tsy ho Ranto kosa aloha e! Ranto ve dia handondona? Ho avy e! Fa iza izao ô? Za ihany ry mama Soary a! Hay, oay, ny zanako marina! Rina ry Tony e! Andriakako! Toa lehilahy lehibe Be ry Tony e! Oadray! Mandrosoa ianao! Hay! Ary aiza ry? Tena mbola mianatra be izy dia tsy afaka niaraka tamiko ka! Za koa anie taitaitra fotsiny tao fa nisy an'iny fakan-drivotry ny areti-mandoza iny dia niangavy tamin'ny olona hoe mba handeha hamangy an'i Dada aho a! Dia izay no tsiriahako kely taty io ary aiza aloha ingahy rainy e! Eh! Fa maninona ianao no misento? An? Fa aiza hoa Dada a? Raha mba fantatrao mantsy anaka fa lasa mpivarilavo ny dadanao an! Maninona hoe? Mamo fo tanteraka izy Rina a! Tsy voafehiko intsony ka tsy hitako izay atao e! Fa dia inona koa ary izany ataon-dry dada izany? Izay anie any izao mieritreritra hoe variana mihoatra amin'ny fiainana nareo izao e! Ary niniana mihitsy aza ny tsy nanakotaba anareo. Ho hitanao eo raha hody indray izy e! Fa inona aloha ny vaovao e? Manahoana ny fianarana? Hum? Mba manahoana ny fiainanareo roalahy kely? Eh! Mafimafy ihany aloha ny fiainana e! Tsy mbola mahaleo tena koa izay roalahy kely fa samy mbola miankin-doha aman'olona ko! Kanefa matoky fa tsy ho ela izany fa efa samy miezaka milofo mafy amin'ny fianarana daholo nge izay roalahy anie! Tsara izany anaka a! Ataovy mihitsy izay hahatafita e! Fa raha dadanareo no antenaina dia taraiky eo nareo. Andray kosa. Tsy toy ny taloha intsony rainareo aty e! Ah! Mahagaga indray izany fiovan'i dada izany a! Ah! Dia manao ahoana anefa ny asany? Fa angaha misy matoky azy intsony ny mpampiasa e? Izany ve? Mamo lava, manary vola foana, hany ka mivenjivenjy tsy misy atao fa dia manarakaraka namana eny ihany no ataony e! Miezaka ihany aho mba miteny azy fa tsy henoiny mihitsy e! Lalina indray izany. Ary Ramatoa Ralova kosa e? Manao ahoana hono izy any? Any? Any izy any. Ary asa raha fandrifian-javatra na ahoana fa eto mihitsy anie ry zareo e! Hay e! Miala sasatra eto. Tena lasa mpanefoefo figagana mihitsy. Mety ho tafahoana eto mihitsy aza nareo ko. Hum! Ary sao dia ny fahitana azy kosa ara manetsika ny hadalan'i Dada e! Asa re Rina a! Mety ho anisany izany an! Sady izao, vavy kely le zandrinareo any. Hum! Kirarahiko inona moa na vavy kely aza e! Sy mama soary koa zato. Fa hono hoa, amin'ny firy moa Dada izany no mody eo e? Amin'ny valo alina raha aloha indrindra e! Ary raha hody ihany koa anefa? Dia raha tsy mody eto aminao izy dia mody aiza ka? Angaha moa hita hoe aiza fa dia any amin'ny namana rehetra any. Any dia miboboka toaka dia tsy hay intsony any e! Ary aleo efa hody hidavoka any an-tsena any ary aloha iny raha izany e! Hahita raharaha amiko iny a! Aza makany re ianao e! Fa ahoana? Tsy maintsy ho avy eo ihany izy. Hum! Hitanao? Iny eny ianao fa mba tonga aloha be. Iny? Sady tsy mamo an! Ty eto dada. Ary tsy mamo tsy maneno. Reraka sy maina fotsiny. Sao dia manainga koa ary soary ty e! Mandroso ry dada fa misy vahiny a! Oay! Rina! Fa ahoana lty? Ho aiza ialahy? Ho aty aminareo ako! Sa mifanao fotoana amin'i Madame Lova? Hitako aty koa mantsy ny renilako. Aa tsy mahalala an'izany aho fa tonga hamangy anareo fotsiny e! Hay mba hita atoandro hono ianao an! Soary indray izao ny be tati-bolana tany a! Sa. Ka tsy marina indray ary ve fa mba sambany ianao no nody atoandro sady tsy mamo e! Hum, ny laingany letsy izany fa aza mino an'izany lah! Fa inona aloha ny vaovao e? Inona izao no mba nentin'lah ho an'i dada? Ees, mbola tsy manam-bola ary dada a! Enga fanampiana aza ny saika alehako aty aminareo ko. Hay! Hein, misy fianarana asa zay saika hataoko e. Tsara kosa izany ko. Saika mba hiresaka aminareo aho hoe raha mba afaka manampy nareo. Hay nareo ihany fa manahirana ny mitaraina aman'olona ko. Mba ampio re aho raha mety e. Dia ahoana indray re izany e? Za anefa ity tsy miasa. Eny e, efa reko tamin'i Soary teo izay. Ka atao ahoana ary e? Ajanona any izany fa mitady hevitra hafa ako. Aleo letsy fa hikaroka aho dia ateriko any rehefa misy a. Hum, mirediredy mihitsy ianao ity an! Ianao aloha raha mbola tsy miova amin'io toetranao io dia mbola mafy noho izao ny hanjo anao e! Fa maninona tokoa hoa dada no lasa mivary lavo toy izany e? Satria potika ny fiainako e, mipotehan-dreninareo. Tena manin'olo tsy manina ange ianao izany ry dada e! Tsy ny tia sy mikolokolo anao eto no atao ze hifanohanana aminy fa ny tsy takatra ary. Ka n'inon'inona lazainareo, vadiko eo anatrehan'ny lalàna anie iny e! Ary reninareo ihany koa. An! Dia inona ary no azonao atao eo e? Ndeha hoe andramo ampodiana amin'izato endrika amam-bika efa vizana sy resy izato? Tsy mainka hitombo avo zato eny izato fahapotehana! Hum! Dia efa tsy hiteny intsony ary ina? I Lova any anefa Maninona ndraiky marina raha mba taitra sy mihetsi-bolomaso akory raha mahita azy, izy no tsy mahay mionona. Hum, mbola tsy hita re izay avoaky ny ampitso fa andrasana e. Dia efa eo ianao ary aloha Ranto a! Fa avelao za sy Rina mba hiaraka hivoaka kely an-tsena laoka any aloha. Dia mandrahoa vary dia ataovy vary maina e! Dia mba ataovy tsaratsara any lesy ny laoka ry Soary fa mba manam-bahiny tsika. Dia sady tsy mitatatra zany ianao no tsy mivoa farihy. Dia mbola be komandy fotsiny ihany. Andao re Rina a! Dia misaotra anao betsaka aloha ry Soary mba miaritra an'i Dada aty ka! Raha tsy ianao angamba efa taiza io ohatran'izao? Ka tsy tsapany mihitsy anie Rina hoe tiako izy e! Ary tiako koa nareo zanany matoa miaritra aminy. Misaotra. Hainao ihany fa mizaka ny mafy anie ato e! Ny tena loza dia izy tsy menatra ny mamono sy mandaroka rehefa mamo. An! Hay efa lasa mpamono mihitsy! Ka efa milaza aminao aho fa lasa mivary lavo aho rainao. Tsy voafehiny intsony ny toaka e! Hany ka na ny asa aza tsy misy voatana intsony. Ah! Tena kivy aho ry Soary a! Izy nantenaiko haniry ny tiany vao mainka nampivandravandra. Andraso fa tsy maintsy mahita vahaolana tsika sy ianao fa aza manary toky e! Fa ho aiza aloha isika izany e? Tsy ato ve ny rahavavin'i Neny? Ie, ato ry Lova no mivantana. Ho any aminy tsika e! Mangina fotsiny ianao Rina fa za no hitondra ny resaka. Sady tsy tokony hatahotra ianao fa adidiny anie izany e! Aa tena lazaiko aminao fa tsy te hihaona amin'iny ramatoa iny mihitsy aho. Iny ihany no nampitondra faisana anay toy izao. Andao re Rina a! Adidiny izany. Fahafiry ny nanariana anareo an-taonataona maro izay dia ako izy raha handà eo. Fa hono hoa, ohatrinona moa ilay vola tadiavinao? Rehefa mahazo iray hetsy fotsiny aho dia efa ampy izay. Hay! Andao ary fahaizany tsy hanome eo iny e! Aody Ralova a! Iza ireto? I Soa ve? Ndry! Ary iza ity? Tsy fantatrao ve io e? Rina io! Oy! Toa lasa lehilahy lehibe! Fa ahoana? Angaha fantatr'ialahy hoe aty aho? Sa haninona aty? Ary aiza i Rivo? Manahoana aloha nareo e? Ny miarahaba moa tsy vita akory. Ary mila tsy ho fantatra intsony koa ry neny izany a! Sady bolangina no madama miraratra be. Zany ve? Fa inona aloha ny vaovao e? Aa, sendra nandalo taty hoa Rina e! Hila fanampiana amin-drainy izy dia saingy hainao ihany rantsy ny fiainana ankehitriny. Tsy haiko na fandrifian-javatra koa na ahoana ny fanijoana ny fahatongavanareo eto dia lasa taty aminao ny eritreritro. Io indray Rasoary sy ny hafetseny a! Aa, sa andeha ka? Andeha ho aiza ianao Rina? Andeha e! Reninao anie io e! Vao dimy taona monja ianao no nilaozan'io tamiko. Izay tsy taovany tsy volovolony akory. 20 taona ianao izao. Inona mba nataony anareo roalahy kely? Androany ianao mba mila fanampiana aminy ka apetrako amin'ny fon-dreny ananany ny fanontaniana. Aa, k'efa mazava anie ny valin-teniny fa hafetsena anie tsika e! Tsy misy an'izany Rina a! Zao ry Lova a! Mila vola anaovany fianarany asa maika ny zanakao. Vola kely fa tsy betsaka, izany hoe iray hetsy monja raha azonao atao. Humm, fa hono hoa aloha, ary maninona ialahy raha tsy miverina any intsony e? Tsy aleon'lah manaraka anah? Sady manampy ahy ialahy no mahazo karama. Ss, sady hitady olona aza atao e! Ialahy koa matanjaka tsara, aleo mihitsy manaraka anay e! Aa, mijanona ianao Rasoary raha mbola hifampiresaka amin'io ka! Lasa tsy nampoiziko. Dia sahanao ve ry Lova ny handray ny zanakao ho mpiasanao? Hum? Rariny raha mankahala anao ireo ankizy ireo. Fa tsy mila an'ilay vola indray izany izy iny? Na za aza no teo amin'ny toerany. Tsy rariny kosa ka! Eeh, dia mahita vahaolana izany ndry ka tsy hitako izay tsy hanarahana azy. Za eto efa mamaha olana, sady zoko koa ange ny maka azy amin'ny maha reniny ahy e! Dia sahanao ve? Izay ela izay narianao lavitry ny masonao satria mbola hita mavesatra. Ankehitriny ka efa andry ekinana dia hainao ny milaza fa zanakao? Na za kosa aza tsy mba hanaiky an'izany. Dia tano ny volanao ramatoa fa toa handatsaka. Ka tsy misy vola zaraim-potsiny izany koa aloha aty e! Sao dia heverinareo fa tsy nanahirana aza nitady an'ireny? Iza koa moa no mahalala raha Rasoary indray no tapaka dia mitady hanao hakafetsena aty amiko aty e! Dia tano ny volanao Ralova a! Ampy anao zay. Dry, f'ino ity mahazo an'lah no misefosefo sy misapoapoaka toy io ka? Mandreraka tsy. Miady tany angaha nareo soary e? Ino an, vehivavy adaladala mihitsy. Ny vadinao anankiray no niady tamiko tany fa tsy mama soary mihitsy. Vehivavy tsy vanona. I Lova ve ity? Iza indray ny vadinao anankiray io e? Fa angaha nihaona nareo e? Dia ahoana ozy izy? Hatrizay hatrizay aho tsy fantany ka mahita lehibe sy mahavita asa amin'izay dia hainy tsara ny milaza fa tokony hanaraka azy hiasa sy hanampy azy hono aho. Izany? Ary tena maharikoriko dia izao, hitady olona aza hono atao ka maika fa tojo ahy. Rariny ve izany aminao ry dada? Rariny tokony atao amin'ny menaky ny aina ve izany? Ka sao dia mba zany kosa no hanonitra anareo mirahalahy e? Toa tena tsara fitedavana be mihitsy anie letsy ry zareo e! Tch! Ianao koa dia ambany fisainana toy izany e! Sa fonao ho mpiasany koa? Ka za azy ity lesy tsy mahavita n'inon'inona amin'lah ka, ka tsy ny mahavita ve no ampiana tosika? Hum! Dia foinao ve aloha aho zany e! Ho mpiasan'i Madame Lo an! Ka, ka. Sy hitanao, hitanao? Ilaozanao mihanahana fotsiny. Ka tsy hita. Satria tsy rariny ny manao tsindrio fa lavo ny fisarahana taminareo tena mafy taminay mirahalahy. Izay aloha e. Fa mandre io tolo-kevitry neny io androany dia toy ny lefona nitsatoka tao am-poko mihitsy. Ka miala tsiny aminao ary dada fa. Tonga aty ve Rina teo an? An? Inona koa no nijanonanao nifampiresaka tamin'iny vehivavy ratsy fanahy iny e? Ka za angaha nifampiresaka taminy intsony re Rina a! Nifamaly koa anie zay teo e! Rina sy tany e! Gaga mantsy ko! Olona efa manao tsinontsinona toy ireny dia mbola hifampilana raharaha ihany. Fa mihevitra ny hahazo mora anao foana koa angaha hono izy iny no maherihery fiteny hoe zoako ny maka an-janako? Ka sao mba zany kosa re no hanamaivana ny adim-piainany e! Raha zay no fantany fa fanampiana an-janany maninona kosa ka? Ianao koa dia hita mihitsy hoe resy. Dia efa reny ny nahatonga ny fiainanao ohatran'izao dia tadiavinao hanaraka anao koa izany izay e! Tsy misaory ianao any Soary. Tia sy nitia an-janakao, nanampy sy nanary anao taty an-tany lavitra taty. Fitiavana ve ry dada misy toy izay nomen'io ramatoa io anao izay a! Ka za kosa moa ve maninona an'i Soary e? Fantatro tsara ny fitiavany antsika. Eh, fa avelao an'izany resaka izany e! Fa inona aloha ity no hevitra ahitana an'ilay vola e? An? Ssss! Rehefa tsy misy dia miandry fotoana indray. Frais hodiako fotsiny no tadiaviko aminareo. Zarako aza nahita maso anareo taty mba hisy hisainana, indrindra amin'izao mahazo an'i Dada izao. Za kosa ary hono maninona loatra e? An? Zoko, io enao io, mahia, resy, mivarilavo, resin'ny famoizam-po, tsy manaiky hiarina. Hum! Dia noho i Lova ve? Hum! Avelao an'izany resaka izany Rina a! Fa mikasa handeha amin'ny firy moa ianao rahampitso e? Eny tokoa an! Raha nahita an'ilay vola dia saika rahampitso maraindraina any handeha e! Kanefa tsy mahita aloha tsinona dia tsy maninona na atoandro aza satria tsy tratrako intsony ny fotoana. Ka nahita vahaolana ihany aho mantsy e! Hay! Raha tsy maintsy handeha maraina ianao an, dia hiverina any amin'ilay olona aho. Aa ss! Aleo amin'izao e! Sao indray hampitombo ny fahasahirananareo ato izany ko! Hiditra trosa indray ve? Aa! Jereo aza ange ny fiainanareo eto e! Tsy miditra trosa izany e! Tsy vola indramina anie izany fa misy kavina volamena tamin'ny reniko izay ato e! An? Dia io no efa nitadiavako mpividy teo. Aa! Dia nasainy niverina fa tsy mbola ao mantsy ny vadiny. Aa ndray! Saika rahampitso aho vao hiverina any fa aleo izany izao dia izao dia andrasana ao izy e! Dia fonao ho ahy ve izany any mba fanananao izany e? Fitiavako anao izany Rina a! Raha mahatafita anao dia raiso fa foko tokoa. Misaotra betsaka ry Mama Soary a! Tsy ho adinoko mandrakizay ny vitanao taminay. Rehefa hendry sy tafita nareo ka tsy hanadino ahy dia ampy sy hahasambatra ahy zany e! Za mantsy izay tsy mba nanana an'izay naloaky ny kiboko ary tsy mba niaina tamin'izany tokantrano izany. Vao nivady iray volana izay sy ny vadiko dia lasa korazana izy. Antony indray no mba niainako an'izany tokantrano izany kanefa toa manahy ny any ihany hono ny mpitazana ko satria zandriko lavitra be raha ny taonany ka ohatran'ny nofy ihany. Ee, tsy hitako re izay ambara amin'izany ry Soary a! Ary aza mieritreritra an'izany ianao satria na ho aiza anie na ho aiza dia efa tsy afa-misaraka amiko intsony ianao e! Efa zatra anao loatra mantsy ireto zaza ireto Ianao no sady reniko no vadiko ankehitriny. Dia mbola mamerina ny fisaorana ihany ary ry Mama Soary a! Tsisy fisaorana re Rina a! Ary efa masaka ao ve aloha vary Ranto a? Eh, ny ro matsatso aza efa vita fa miandry an'ilay laoka nividianareo ko. Fa nga moa nisy nahavidy tsony e? Hay! Samy nentim-po teo. Ah, hiverina any aho rehefa avy eo dia laoka mora masaka izany no vidiana e! Kanto loatra ny fitiavanao anay ry Mama Soary a! Matokisa fa tsy hivadika amin'ny fitiavanao mandrakizay izay e! Eny fa na dia lazain'ny olona marina aza fa adala sy ketriny ny dada raha naka anao ho tohana sy andriny eto. Indrisy! Tsaroako ho vahona telina aman-tantely izao fiainako izao. Tafita amin'ny tanjona iriko ihany aty. Mahafinaritra ahy loatra ihany koa ny toerana nanendrena ahy hiasa. Tena tsy nahataotao foana ny anaran'ity hopitaly ity ka! Hopitaly fitiavana ny fiainana. Ary tena raha tsy io anarana io tokoa ny iainana ato an, dia tsy tafapetraka ato mihitsy aho e! Aa, mba moramora re Rado ka! Aza mandeha mafy fa sempotra anie ianao izany e! Mbola tsy hay na ato Rina na tsia. Tsy afaka niantso azy intsony koa moa isika noho ny hamehana ko. Ah! Marary hafa indray ity miditra ity. Betsaka mihitsy ny niditra androany izany an! Vita fety marina tokoa moa ka tsy mahagaga. Ary dry! Ohatran'ny olona fantatro nge reto zany e! Fa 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 tsy tsy i. Rasoary a! Reraka loatra fa tsy mila tsy ho afaka mamindra intsony ny lohariko ka. Ka ianao efa nilazako tsy mety hoe andehanantsika taxi ko. Sao dia ohatran'ny hoe hanatitra loza aty amin'ny hopitaly mihitsy. Ary raha tsy ato moa izany Rina dia ahoana indray? Hainao moa ny anaran'ity hopitaly ity? Hoe ahoana? Fitiavana ny fiainana. Izany hoe raha tsy ato azy Rina dia manam-pitiavana daholo izay handray anao ato. Izany e! Matokisa ary aza mitaintaina eo moa e! Mandehana aloha mijery dokotera fa hay, aleo aloha hipetrapetraka eto e! Dada, tazako avy ery amin'ny varavaram-pitaratra nareo. Rina marina. Fa maninona ianao mivaroarika be toy ity e? I Soary a! Miverena fa efa eto Rina e! Efa ity izy e! Infirmier! Akao chaise roulante anie ity mararintsika ity dia ampidiro hozahako e! Dadako ity! Oay! Soa fa tato ianao Rina, narary tampoka tao aho dia dadanao e. Reraka dia reraka izy ka avy hatrany dia nanapa-kevitra aho ny hitondra azy taty. Tena tsara mihitsy ny fanapahan-kevitrao ka, satria efa tena reraka marina izy ity. Ary efa ela sa vao zao? Izy anie marary fa manafina e! Hum. Anarany fotsiny manan-janaka dokotera fa tsy fantatro izay tena heviny ko. Efa tsy zakany intsony ny aretiny matoa izy io azony niakatra taty io. Jereo anefa sady mahia no mangana loatra ianao e! Tena reraka aho lesy a! Ah! Misaotra anao ihany aloha Mamasoary nikarakara azy tany a! Zay taty koa toa afo lavitra tsy azo amindroana ko! Izy koa moa tsy nety nalaina nipetraka taty, tamana tany aminao tany izy io. Efa impiry aho moa no nandresy lahatra azy nihodiny taty fa tsy nety izy e! Ka te ho vitako ve lesy ny tsipa tolaka ny tana? Asanareo? Aa aza miteny betsaka ary aloha e! Ao fa ho zahako ianao ary ho tsaboiko avy hatrany. Tena maharary ahy letsy ry Rina. Ary fantatro anefa tsy hateza intsony ny fiarahako aminareo e. Aza dia misahirana be amiko loatra intsony re fa. Io indray Ranto. Zao foana ny teniny isaky ny entina dokotera izy dia hoe zao ho faty ho faty zao foana. Ka Tsy mety marary e. manam-panantenana mihitsy. Miakara hoe dada ho jerena. Hum. Ka manao ahoana izy io Rina a? Tena ratsiratsy ihany ity soritr'aretina ity fa Soa fa eto am-pototry ny fitsaboana aloha isika e! Tsy maintsy tazonina eto izany nareo ary apakana hevitra avy hatrany eto. Soa aza fa eto am-pototry ny fitiavana ny vatananaiko. Mino aho fa na ho soa na ho ratsy dia hanana herim-po sy herin-tsaina tokoa na ny mpitsabo na ny tsaboina. Vao tsy ela teo mihitsy aho no nandinika ny fahatongavako teto amin'ity hopitaly ity, saingy lalina ny fandaharana. Ary manao ahoana daholo lesy aloha ny havako rehetra? Manao ahoana ny zandriny lazainy an? I Rivo kely ve? Ie. He, i Rivo efa mpampianatra ka. Hay! Ary aza manahy ianao fa salama tsara sy tsy manadino anao izany ny havana rehetra e! Izany ve lesy? Hum. Nanaja ny safidinao fotsiny izay. Sary aza be ahiahy fa hiantso azy ireo aho hifanampy hikarakara aminao eto e! Izay tokoa Rina a! Satria sakafo izao no sarotsarotra ho anay ny fitadiavana azy. Aza matahotra e! Efa eto aho. Infirmier! Apakao hevitra izy ary ataovy avy hatrany ireto tsy maintsy atsindrona azy ireto e! Zay ry dada fa mbola handray marary hafa aloha a! Misaotra anao dokotera a! Tapa-bolana izay no naha teto amin'ny hopitaly anay sy Ranto. Raha araka ny fitiavana asehon'ny mpitsabo rehetra mifandimby sy ny fandehanan'ny fitsaboana rehetra dia tokony efa ho sitrana i Ranto. Kanefa dia mandrak'ity ny androany toa tsaroako miharatsy anie izany fahasalamany izany e! Tena reraka izy e! Ary hitako ho kivy ihany koa ny mpitsabo. Ah! Manahoana aloha dada ato e? Ah! Toa kivy aho anakako. Eny e! Na za aiza ange tsy afeniko anao saingy mbola maniry ny ho velona izy ka tsy maintsy mifanampy izany isika e! Fa hono ary Mamasoary? Hum! Mihaino anao dokotera a! Inona ary ity dokotera ity? Efa ela ihany hoa no niaretanao teto andro aman'alina e! Fa nahoana raha mba mody mitsotsotra indray aloha ianao dia Rivo indray no misolo anao aty rahalina? Ah tsia a! Tsy afaka ny handao an'i Ranto aho e! Avelao koa i Rivo hanohy ny asany. Efa ampy ahy re ny mahita anareo rahalahy tsy tapaka fa miara-mitepo aminay eto isan'andro e! Ka reraka loatra kosa ange ianao e! Tsy ny fijanonako eto anie no mandreraka ahy e! Fa le tsy fisian'ny fanantenako ny amin'ny aretin'i Ranto. Na ino kidona na ino kihatra dia matokiza fa efa vita ny adidinao ary efa nampiainao anay telo mianaka izany hoe fitiavana izany ary fiara iray hitondra ny mararintsika any amin'ny tena fiainany. Fa tena tsy maintsy ho faty izany Ranto? Aa, tsy mbola zao kosa aloha e, mbola mitsabo isika ary mbola manao izay azonay atao ihany koa izay mpitsabo. Angamba mbola misy adidy tsy vitany ka mbola ampiandrasin'ny tompony izy. Dia ahoana izany Rina a? Aa, ataovy ny adidinao e! Ary asehoy aminy fa tsy lahatra akory izao maha eto antsika izao fa efa voasoritra. Eny e! Hankaiza intsony moa raha izay no andrasana eto e! Ionona ary ataoko fiononana ny fitiavako nomeko anareo hatramin'izay. Misaotra. Oay, azafady, ilaozako aloha ianao fa tena misy marary mafy vao tonga indray iny izany. Andao ary dokotera a. Fa hono hoa madama, fa nga tsy olona manaraka anao ireny nanatitra anao teo ireny? Tsia tompoko. Dry! Fa maninona no tapenanao mafy toy io vavanao e? Esory hoe ny tananao? Aa aza atao an'io fa tsy hitako izay hijerena anao ka! Aleo le lamba azafady madama a! Ka ka. Aa fa misy inona aloha afeninao ao e? Fa marary moa sa tsy marary ianao ity? Marary aho dokotera a! Ka asory iny. Hitanao angamba ny fivadihan'ny tongotro io. Fa le anafenanao endrika no mahagaga ahy ka! Va? Ary fa fa tsy madame Lova ve ty manoloana ahy ty e? Izy indrindra e! Madame Lova. Fonarina a! Tsy nampoiziko. Aa! Nahoana moa ianao no nitomany e? Ary inona no tsy nampoizinao? Fa nga lasa dokotera ianao? Eny tokoa. Ary efa voalahatry ny ao ambony fa za ihany no hampita ny fitiavana aminao eto amin'ny hopitalin'ny fitiavana ny fiainana ity. Ary ho an'izay olona mbola tsy niaina an'izany fitiavana izany ihany koa dia toa voasesika eto avokoa. Tsy nampoiziko e! Tsy nampoizinao marina fa raha mbola afaka nisafidy aza ianao dia nitady lalana hilefana ô! Saingy tsy misy mpanaraka ka tsy afa-manoatra. Fa angaha moa izaho tsy maintsy hijanona eto e! Raha manaiky ny hamoaka anao amin'izao toe-batanao izao ny dokotera hafa, tsy haiko. Fa raha mbola zahaina izay a! Toa vinavinaina ho eo amin'ny herinandro mahery eo ianao no ho tanana eto. Dia ahoana izany? Izany ko! Ny vady aman-janako anefa tsy misy mahalala an'izay momba ahy aty akory. Tampoka dia tampoka iny fianjerako avy eny ambony fiara iny. Fa ataoko fa manan-janaka roalahy ianao ô! Ary mbola manambady ara-dalàna ihany koa. Saingy le vadinao aloha dia sarotra ny ahafahany manampy anao e! Mbola voa mafy noho ianao ary izy ao. Fa marary mafy koa angaha Ranto? Tsy hay na efa voalahatra na ahoana fa ato amin'ny efitra anilanao ato no misy azy soary. Miady mafy izy ao ary tena tsy fantapantatra intsony ny andro handehanany. Humm. Tsy te hahita azy ireo intsony aho fa menatra loatra aho ka. Menatra anareo rehetra aho, izay no tena marina e! Aa aza menatra izany e! Matoa natao dia efa ampoizina ny faran'ny zavatra rehetra, ary mbola mamerina ny teniko aminao aho hoe eto amin'ny hopitaly ity ny fianarana ny fitiavana. Tsy azoko izay lazainao. Ho azonao ihany ilay izy rehefa kelikely e! Fa hovonjena aloha ianao ary ampakana hevitra an! Dia mahaiza mandini-tena tsara mandritry ny fotoana hitanana anao eto. Mama Soary a! Miverena kely aloha aty ianao e! Mila fanampiana le mirarintsika vao tonga ao raha ohatra ka afaka mifandamina kely nareo sy Rivo. Naterin'olona tsy misy mpanaraka ao le ramatoa. Ka i Ranto ty koa anie matory e! Fa inona no tokony atao aminy dokotera? Mba manampy azy raha sendra misy tadiaviny fa tsy afaka mamindra izy ao. Andraso ary fa hojereko ao e! Ee dia misaotra mialoha. Fantatro mantsy fa vitanao ilay izy matoa tsy nisalasala hoe ianao no afaka hanampy azy. Fantatro loatra mantsy ny haben'ny fitiavanao. Ao ary hojereko aloha e! Dry, fa, fa toa i Lova? Fa maninona ianao? Soary, miala tsiny akia, hay hono nareo koa ao ambadika ao? Marary mafy ao anie Ranto e! Fa ianao koa ty tô tena voa ihany ko! Ary aiza daholo ny mpanaraka? Tsy misy mahalala ny maha eto ahy e! Naterin'ny olona fotsiny aho dia izao, na ny hitsangana hivoaka aza tena tsy afaka. Soa fa tsotra be sy be fitiavana daholo ny dokotera ato. Zay kosa aloha dia talentan'ny dokotera ato e! Be fitiavana. Tsy maninona akia, aza misalasala fa vonona ny hanampy an-dry zahay e! Fa ao daholo izany nareo telo mianaka? Ao koa ve Rivo? Mandalo manampinampy anay eo izy ka rehefa atoandro fa za ihany no mikarakara sy miandry marary na andro na alina. Sambatra akia ndry. Inona akia ny sambatra eo a? Tsy indry ve no tokony hibitaka fa tafita zanaka? Aa, aza mandatsa akia a! Tsy mandatsa fa zany no marina e! Fa moa tsy zanak'i ndry ireo? Zanako fa tsy sahy niantso azy ireo hoe zanako izany aho e! Ka aleo tokoa aloha enjehan'ny omby masiaka toy izay enjehan'ny eritreritra e! Fa hono ary Soary? Hum? Tena marary mafy ve Ranto? Afaka entinao ndry raha afaka mitsangana fa tena voa mafy izy ary tsy hay na hivoaka velona ato izay na ahoana. Marina ve kia izany? Izany e! Hay! Hay! Mba ampidino rano kely akia azafady indrindra. Hay! Sady mangetaheta mafy aho. Ao fa omeko rano ndry e! Manaintaina. Hay! Ary sao dia mba misy zavatra hafa ihany koa tadiavin-dry fa ataoko dia ny mbola matory Ranto a! Hay! Raha mba misy akia mba omeo lamba iray any aminareo aho fa mangatsiaka loatra ity drap nomen'ny hopitaly ahy ity a! Hay! Andraso ary fa aseoko anateran'i Rivo eo e! Aa! Tsy te hihaona amin'i Rivo aho ka! Oka ihany! Dry! Ka tsy maintsy ho fantany anie izany na afenina azy aza e! Ka iza ary no antenain-dry eo e an? Sambatra akia nareo ko! Ny fitiavana no mahasambatra fa raha ny mahazo anay ao ambadika ao an! Hum! Dia miady amin'ny fahafatesana tokoa. Dia mampahery anareo aho izany e! Antsika hoe fa tsy hoe nareo e! Ataoko fa tsy mbola maty akory ny soratra nampifamatotra. Hum! Efa ianao re no eo izao e! Tsy te hihatsaravelatsihy amin'izany intsony aho. Ianao no isaorana betsaka nanampy nahatafita azy roalahy kely. Tsoriko amin-dry fa raha azoko natao ny nilefa teto dia efa nitsoaka aho. Aza manao an'izany akia a! Mahaiza milefitra sy mibaboka amin'izay vita. Ah! Lozako kely aloha ndry e! Mandalo matetika eo ihany aho. Loza anie ry mama Soary e! Nitsoaka tao ramatoa Ralova. Maninona tsara? Lasa e! Nitsoaka? Ary oviana? Angamba tamin'ny fotoana tsy naha teo ahy iny. Gaga ny dokotera raha iny misasak'alina iny ka tonga hijery azy tao. Dia sahany ve? Lasa izy e! Kanefa dia tsy mba nandalo na niserana akory mba nirary soa na nanopy maso an'ity vadiny. Fa dia naninona loatra ary e? Kakerin'ny nenina ary enjehan'ny eritreritra sy ny henatra mafy dia mafy. Na dia izany aza ko, impiry aho no nanambitamby azy mba hanopy maso an-dRanto. Eny fa na dia nitso-drano azy aza amin'izao dia lavitra alehany izao. Aa, avelao izy sy ny eritreriny ho any e! Efa tafita taminy ny fampianarana ny fitiavana, indrindra izay nasehonao taminy. Ka anjarany ny sisa. Hitako moa Rivo nitezitra mafy tsy nety nandingana tao intsony raha tsy indray mandeha iny ihany ko. Aa, Ampandrio ny saina sy ny fontsika fa efa vita re ny adidintsika e! Na tamin'i dada izany na tamin'i neny. Rina, Soary a! Aiza nareo e? Avia aty fa marary aho e! Andeha antsoy ny infirmière Soary dia haingana ianao fa vita ity a! Tsia, tsy marina izany e! Dada! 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 Rina! Dada! Lasa ve? Dada! Ah! Manahoana Rina? Mionona ry Soary fa vita ny adidiny ah! Ah! Lasa izy. Hum! Sy inona ary ity? Aza mitomany intsony fa efa sambatra izy fa nigoka fitiavana. Indrindra tamin'ny fotoana niomanany teto amin'ny hopitaly. Ary anisan'ny nanamora ny diany ihany koa ny fitiavana natosaka taminy. Sambatra izy e! Saingy ny mampalahelo dia ity reninareo dia tsy nanaiky nifanatrika taminy mandra-pahafatiny. Kanefa tahaka ny ahoana ny fahasambarany raha mba nahay nifamely izy roa. Aa! Tsy azo vinavinana intsony izany Soary a! Ianao no efa solon-dreninay, ary ianao no naneho izany fitiavan-dreny izany na tamin'i Dada na taminay roalahy. Mionona ary matokisa fa tsy maty ao am-ponay mandrakizay izany e! Dia inona moa izany Rina no tokony atao an? Ka inona moa fa hiandry ny fianakaviany isika mba hifanampy hikarakara azy. Aleo aloha any amin'ny birao kely aho an! Ary aza mitanondrika be aminy eo intsony moa ianao e! Eny e! Efa lasa izy. Mandroso dokotera a! Nataoko dia efa nanadino an'i Mama Soary ary ity nareo ka! Ela izay a! Fa tokony ho fanadino ve izay vitanao taminay izay ry Mama Soary a! Ny asa aman'andraikitra no nametraka sakana. Zaho ary raha tsy noho za voahiraka eto amin'ny hopitaly eto a! Dia tsy tafavily taty mihitsy e! Ka manahoana aloha ny fiainanao eto e? Zao e! Milamindamina eto ko! Miverina amin'ny asa fahiny. Tsy tokony hanao asa mafy intsony ianao sao hanahirana amin'ny toe-pahasalamana sy ny taona efa mandroso be a! Raha sitrakao ary dia alainay mirahalahy ianao hody any aminay e! Izany mihitsy ny faniriako fa saingy tsy sahy namboraka an'izany aho raha tsy nareo miteny izao ko! Efa ela ny fampidinihanay an'izany saingy mbola variana sahirana tao re a! Fa hono tokoa aho, mba manao ahoana izay reninay izay? Ao, aty mihitsy anie izy amin'izao fotoana izao e! Mbola tsy miova. Hatramin'izao ve? Fa saingy efa resin'ny taona ihany e! Tsy dia salama ihany koa izy ao e! Mbola iny lova tiatia kely sy fetsifetsy iny ihany. Tsy mahalala afa-tsy ny vola sy ny fananana. Hum! Dia tsy nahazo anatra tamin'ireny tao amin'ny hopitaly ireny mihitsy izany? Za aza no ilany ady foana eto ko! Aiza hono ny fananan'ny vadiny fa toa indry no mibodo azy ato. Hum! Fa niaro toy inona hono zareo? Maninona no tsy nambaranao taminy fa ny zanany no harena be any mba navelan'i tompokolahy? Raha samy mitaky ireo harena ireo izy dia asaivo mankaty. Ka na te hitaky anareo aza izy tsy afaka manoatra intsony e! Hein! Fa zao ndeha atao e! Andeha ampanatsoy aty fa za no hametraka amin'ny laza adina. Raha afaka soamantsara izy dia raisina. Ho hita eo e! Mandehana ilazao izy ho avy any. Mandrosoa ianao, somary maimaika ihany aho fa henoko hoe eto ianao dia ialako tsiny fa nanahirana anao aho e. Mipetrapetraha ary aloha e! Ka hifampiresaka ve aloha nareo mianaka dia hivoaka kely aho sa? Aa, eo ihany ianao mba ho vavolombelona e! Fa dia resaka ohatran'ny inona loatra no dia ilana vavolombelona e? Voalohany aloha, tsy dia ho lava resaka sy tariby aminao aho, ary tsy hanontany kely akory izay tao an-tsainao sy tao am-ponao fony ianao nitanina tany amin'ny hopitaly ireny. Indrindra ny antony tsoahanao. Hum, ka raha izany resaka izany no iantsoanao ahy dia aleo aho handeha ka. Fantatro koa ange ny fankahalanareo ahy e. Aa, tsy misy mankahala anao izany eto e. Indrindra amin'ny maha kitapo ny fonosana anao fa izao a, misy hafatra navelan'ny tompokolahy. Hafatra inona? Raha ny marina dia momba ny fananana miafina navelany e. Sao dia tokony hiala kely aloha ary izy mianaka? Ie, resatsika marina izany ka maninona moa raha mivoaka kely soa ry Rina? Non, tsy mivoaka izany ianao fa misy anjaranao koa anie navelany e. Fa inona koa moa no tokony hananany anjara amin'izay navelan'ny tompokolahy? Ataoko angamba fa mbola za ny vadiny eo anatrehan'ny lalàna an! Marina izany teo anatrehan'ny lalàna fa teo anatrehan'ny fiainana rehetra humm tsy hitanay ny momba anao. Hein ka eto ary le resaka fa manahirana be mifandritarita amin'izany an! Hono madame Lova, fantatrao ve fa namela mamy tompokolahy? Zany no efa natsipiko tamin'i Soary fony e! Fa nolazainy fa tsy nisy hono na dia tamingam-pananana iray aza navelany. Hay! Zao anefa, telo ny navelan'i Sita mivaingana, ka raha ny anankiroa dia efa natolotra Mama Soary noho ny soa lehibe vitany, fa ny iray angamba no atolotra anao? Aa! Miankina amin'ilay zavatra omena aloha no anekena na mety ny hahazoan'i Soary ny roa na tsia. Aa! Zay ary fa ela marina ny resaka e! Nandritra ny fotoana niatrehana ny fara fiainany tao amin'ny hopitaly dia tsy sasatra izy ny nanafatra sy nitady anao. Misy an'io fiara Sprinter io izay tsy nambarany anay raha tsy tamin'io fotoana io. Any ambetin-teniny sy naverimberiny matetika. Hay moa no nisy an'izany? Dia io izany no anjarako? Ary maika mihitsy ange ianao izany e! Ka tsy mahadodona anao indray izany ny mikasika ny anjaran'i Mama Soary? Aa ka zaza hendry nareo ary ataoko fa efa zavatra tsara dinika izany e! Hita ihany koa moa ny zava-misy taminay ireny, zara aza fa voahajanareo ny hafatry ny maty, tsy mampaninona ahy ny handray an'io fiara io e! An! Dia ahoana izany ry Mama Soary e? Ekenao ve izany? Za aloha dia tsy nanantena n'inon'inona e! Nareo roalahy no nantenaiko ary ampy hiatrehako ny fahanterako. Ary ny momba an'ilay fiara sprinter mahadodona ny lova indray aleo raisiny ka. Ka ahoana moa izany no hakako ny fiara? Aiza ny fanalahidy? Ary efa vita daholo ve momba ny taratasy rehetra rehetra? Ahoana ry a? Omena anao izany e! Aza maika! Saingy tianay ny milaza aminao fa tsy fantatray hoe aiza no misy an'io fiara io amin'izao fotoana izao. Ohatra e! Ka mila voatsiary ve nareo e? Inona no tianareo atao? Tsy azoko mihitsy koa nareo zany. Raha mba tonga nihaona taminy mantsy ianao tamin'ireny fotoana ireny dia mba afaka nibitsihany angamba ny momba an'ilay fiara an! Izany tokoa anie e! Tsy nisy rediredy naharitra nandritra ny fotoana nialany aina afa-tsy io fiara io ihany. Ka nanapa-kevitra izany ny zanany fa atolotra anao io. O ry lanitra o! Maneso ahy ve nareo e? Rediredy zany no atolotrareo ahy? Nofinofy? Vidinareo lafo zao! Mampalahelo ianao ka! Tsy mety mandray anatra sy lesona mihitsy. Tokony tsy hivandravandra mampatahotra intsony fa mba tokony hahay hipitrapitra Tsy amin'izay. vita mora izao fanalam-baraka izao a! Dia inona izany ilay anankiroa nomena an'i Kalanina io? Ohatra e! Fa za sy Rivo ka! Sa ahoana Mama Soary? Zay mihitsy Rina a! Hum, ny ahy aloha efa voaraiko e! Sady tsy nofy na rediredy fa ny anao ataovy ze azahoanao an'ilay fiara sprinter. Ataovy matotra rangahy le resaka fa tsy azoko tsony mihitsy ty resakareo ty a! Ny hafatro farany aminao ry Neny dia izao a! Mbola manana fotoana ahafahana mieritreritra sy miova ianao. Fantatro fa karakaina ny fonao ka tsy afaka maniry loatra ny fitiavana. Fa mahaiza kosa maka lesona amin'ny fiainana e! Na ho aiza ianao na ho aiza dia ilaina ny fitiavana ary tsarovy fa fitiavana no fiainana. Natolotry ny Radio Madagasikara ho anao teo. Fitiavana no fiainana. Tantara mitohy nosoratan'i Nantenaina. Ho lalaovin'i. Sylvia Randrianatoandro. Gaston. Ny Ony. Alain. Mpandray feo, Antonio Rasamoelison. Mpanatontosa, Gaston Randriamanalina.